Ry havana malala am-pifaliana no zontsika mihaona toy izao indray a, hiara-hiaino ny tenin'Andriamanitra. Indrindra zontsika maneno hoe isika ilay vokatr'Andriamanitra e, izay omena an'i Jesoa Kristy, ka azontsika mahafantatra ny tokony hataontsika. Ho anareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 20 Oktobra 2025, Ibanjinantsika ireo hevitra hoe Mamoria vokatra ho an'ny Tompo. Andeha hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Miderà an'i Jehovah fa tsara izy, fa mandrakizay famindram-pony. Iza no malaza ny asa lehibe ataon'i Jehovah, na mahatonina ny fiderana azy rehetra? Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehovah ô, tsarovy aho araka ny fankasitrahanao ny olonao. Vangio amin'ny famonjenao aho. Hahitako ny soa azon'ny voafidinao, hifaliako amin'ny fifalian'ny firenenao, hiravoravoako miaraka amin'ny lovanao. Amen. Ndeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina o, Andriamanitra tsara Ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray eo amin'ny firenenay. Koa misaotra Anao izahay, midera sy mankalaza ary manome voninahitra sy anaranao masina. Tompo ô, fona aminao izahay, fa tsy tanteraka, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, indrindra ho an'ny firenenay. Raisinay amin'ny finoana, Tompo, ny famindram-ponao, koa fenoy fananao masina izahay, raha handre ny mofon'aina, anananay toky amin'ny finoanay fa Andriamanitra Mpamonjy anay Ianao, ary izay koa vokatra ao aminao, izay finoanay an'i Jesoa Kristy. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny finoana ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ny epistily voalohany soratan'i Paoly an'ny Tesaloniana. Tesalana voalohany toko fahadimy ny andininy faharoa ambinifolo ka hatramin'ny faharoa ambiroapolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary mangataka aminareo izahay, ry rahalahy, Mba ekenareo izay mikely aina eo aminareo sy mitondra anareo amin'ny Tompo ary mananatra anareo, ary mba ho hajainareo indrindra amin'ny fitiavana izy noho ny asany, mihavàna tsara. Ary mananatra anareo izahay, ry rahalahy, anaro izay tsy mitoetra tsara, omeo toky ny malemy saina, ampirezo ny reraka, mandefera amin'ny olona rehetra. Tandremo mba tsy hisy hamaly ratsy olona, fa miezaha mandrakariva hitady izay tsara na amin'ny namanareo na amin'ny olona rehetra. Mifalia mandrakariva, mivavaha ka aza mitsahatra, misaora amin'ny zavatra rehetra, fa izany ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'i Kristy Jesoa ho anareo. Aza mamono ny fanahy, aza manao tsinontsinona ny faminaniana, fantaro ny zavatra rehetra, azony mafy izay tsara, fadio ny fanao ratsy rehetra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ny mofonaina ho antsika anio ka noranesintsika teo, Tesalana voalohany toko fahadimy andininy 12 hatramin'ny 22, epistily nosoratan'i Paoly ho fananarana ho an'ny kristiana tao Tesalonika. Azo harena aminao ny toetran'ny olona miandry ny fiavian'ny Tompo. Ahoana izany? Manaja ny mpitondra. Izany ry havana. Hoy ny andininy fahatelo ambinifolo, Ary mba ho hajainareo indrindra amin'ny fitiavana izy noho ny asany. Mihavàna tsara. Nahitana karazan'olona samihafa ry havana malala avy amin'ny toerana samihafa. Tao anatin'ny fiangonana voalohany. Izany ny zavatra hita. Misy olana mitranga matetika naterak'izany. Mba hisian'ny filaminana, taomina ny mpino hanaja ny mpitondra, izay tena manao ny asany satria fanomezam-pahasoavana izany. Araka izany, avy amin'Andriamanitra ny fanomezam-pahasoavana, ahafahana mitarika sy mitondra. Taomina hiasa tsara ireo mpitondra nomen'Andriamanitra fahefana, ary manoloana izany, adidin'ny vahoaka kosa ny manaja ny mpitondra. Ny toetran'ny olona miandry ny fiavian'ny Tompo ihany koa voalaza eto ry havana dia izao, mihazona ny finoana, mihazona ny finoana. Aza mamono ny fanahy, aza manao tsinontsinona ny faminaniana, fantaro ny zavatra rehetra, azony mafy izay tsara. Hoy ny andininy 19 hatramin'ny 21. Eo am-piandrasana ny fiavian'ny Tompo, mila mamela ny afon'ny Fanahy Masina hirehitra mandrakariva. Mankatò ny Tenin'Andriamanitra, izay fanambarana sy fahazavana manazava ny Fiangonana. Mahay mamantatra ny fahamarinana araka ny filazantsara eo ambany fitarihin'ny Fanahy Masina. Ireo rehetra ireo mitambatra no ahafahan'ny olona mihazona tsara ny finoana an'i Jesoa Kristy. Ny fahalalan'ny mpino kristiana ny marina eo ambany fitarihin'ny Fanahy Masina no mahatonga azy tsy ho diso fandray ny filazantsara ka mahatonga azy hiorina amin'ny finoana marina. Izany ry havana. Tenin'Andriamanitra izany, fampianaram-pinoana lehibe tokoa izany, kanefa toetrantsika takiana manoloana ny fanompoantsika an'Andriamanitra. An'Andriamanitra irery ny voninahitra. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny finainana nomeno anay, izay mampahafantatra ny amin'ny toetran'ny olona miandry ny fiavian'i Jesoa Kristy, dia izay manaja ny mpitondra sy mihazona sy miorina tsara amin'ny finoana. Tompo o, vavaka anao izay ho an'ny firenenay. Misaotra anao izahay fa efa najoro ny mpitondra fanarenana Madagasikara. Apetrako eo am-pelatananao izany Jesoa, fandaminanao mba hahazoana tsara tokoa mitombo ity fihehiny ity amin'ny fanarehana azy tsara ho amin'ny tsara, hahitoky aminao ary indrindra hahazoanay mametraka izany eo am-pelatananao. Dia ampio izahay, ampio izany mpitondra notendrena izany mba hahatanteraka ny zavatra rehetra. Vavaka aminao izay Tompo o. ny hanasanareo marary, hitahianao ny asa fitsaboana, ampionareo mana-manjo koa. Vonjeo ireo mantra sy sahirana ka tohaninao ireo marefo zokiolona. Tsinjovy ireny am-pigadrana. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana, dia miarova anay. Ny vavakay dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, rehefa nampianatra anay mivavaka manao hoe, Ranay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha ny amin'ny ratsy, Fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havanao halala ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fanantenana anie hameno fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.